Manolotra ny arahaba tompoko. Mivararaza malefaka namaritra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Vokatr'izay indrindra dia saika ho manga tanteraka mihitsy aloha ny lanitr'i Gasikara na hibahan-toerana kokoa ingahy Bemasoandro. Ny maripana mifanaraka amin'izay dia hisy fiakaran'ny maripana ambony, izany hoe hafana sy hanevokevoka mihitsy aloha amin'ny ankapobeny. Mety hanainga hatramin'ny 38 na 39 degre izao ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka, ny manodidina an'i Port Bergé sy Mampikony. Ny vinantoetry ny andro, ho amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia mety mbola hahazo orana malefaka ny any amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina. Eto amin'ny afovoantany iray manontolo, mihazo amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, manodidina ny Moramanga, Anosy Be An'ala, Marolambo ary Mahanoro. Raha ny tolakandro kosa indray dia saika ho maina tanteraka mihitsy aloha ny andro. Na izany na tsy izany aza mety mbola hanorana kely ihany ny any Sambava, Antalaha ary Maroantsetra. Andrahona ny takariva amin'ny morontsiraka izy Sambirano. Hiverina andrahona na andrahona mitsitokotoko ihany koa amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny any amin'ny atitanin'ny faritr'i Melaky sy Menabe. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 6 degre izao maripana ambany indrindra any Vakinakaratra, 29 ka hatramin'ny 32 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia saika eo amin'ny 19 hatramin'ny 32 degre ny maripana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 34 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa manainga hatramin'ny 36 na 38 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, izany hoe faritr'i Boeny, Betsiboka, manodidina ny Mampikony sy Port Bergé. Ny vinan'ny toetry ny andro, ny alatsinainy kosa indray ary dia mety mbola ho hita taratra kely ihany ny orana malefaka any amin'ny manodidina ny Maroantsetra, Andrahona mitsitokotoko ny any Sava sy Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny morontsiraky ny faritr'i Diana. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa. Ingahy Bemasoandro, mety hiseho ihany ny zavona amin'ny maraina, any amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny atitany. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 10 hatramin'ny 31 degre maripana ho an'ny atitany, 19 hatramin'ny 31 degre ao amorontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny tsy misy fiovana firy aloha fa eo amin'ny 35 hatramin'ny 38 degre eo foana ny maripana ambony indrindra. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny talata ary izay dia saika miha-maina ny ankamaroan'ny faritra maro eto Madagasikara. Na izany na tsy izany aza, mety mbola ho hita taratra ihany ny orana tandrifin-drahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina, any amin'ny faritr'i Melaky, ny ilany andrefan'i Bongolava ary ny manodidina ny Miandrivazo. Mety hiseho ihany koa ny zavona ny vao maraina, ho an'ny ilany atsinanan'ny atitany, torak'izay ihany koa ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny vinan'ny maripana mifanaraka amin'izay dia eo amin'ny 11 hatramin'ny 32 degre ho an'ny atitany, eo amin'ny 20 hatramin'ny 31 degre ho an'ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 21 hatramin'ny 32 degre ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 35 hatramin'ny 38 degre mihitsy ny maripana ambony indrindra any amin'ny atitany ny faritra atsimo andrefana, torak'izay ihany koa ny any Betsiboka, Boeny ary ny manodidina ny Mampikony sy Port Bergé. Dia izay indray vinantetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!